Miarabantsika rehetra manaraka ny météo indray amin'izao fotoana izao. Raha ny mahakasika ny mety toetrany androntsika amin'ity herinandro ity aloha raha noharina tamin'ny herinandro teo izy dia saika ho maimaina kokoa zany ity herinandro diavintsika ity. Zany hoe any amin'ny farany herinandro any ny voavinavinaina andrahoana ny eto amin'ny fatriny avoatany fa misava miandalana ihany moa zay amin'ny ankapobeny ny any amin'ny morotsiraka atsinan'impo ihany koa dia mety hanana herintsika izy orana malefaka somary miatoato. Mety teto ny andro ato anatin'ny 3 andro avy aloha dia saika hipetraka tanteraka indray ny zavona eto amin'ny fatriny avoatany sy any amin'iny tapany atsimony Madagasikara iny. Io moa efa fanentanana avy ety amin'ny météo Madagasikara foana hoe rehefa misy ny zavona zareo amin'ny lalam-pirenena ireny dia aleo mba misoroka ny loza zany isika mpamily, aleo zany mba mijanona mihitsy aloha rehefa akaikely ny fahitana satria mety hisy loza ihany koa izay fisina zavona izay eny an-dalana eny. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia saika ahitana fidinany aloha ny maripana ambany indrindra eto amin'ny fatriny avoatany, zany any amin'ny manodidina ny vakina karatra iny zao zany any Atsirabe, Antanifotsy, Ambatolampy ary Faratsio iny zao dia mety ho tafidina hatrany amin'ny 2 na 3 degré celsius mihitsy ny maripana ambany indrindra. Ny eto amin'ny manodidina ny Analamanga sy Fianarantsoa kosa dia saika eo amin'ny 9 na 7 degré celsius eo ny maripana ambany indrindra. Maripana ambony indrindra eto amin'ny fatriny avoatany kosa amin'ny ankapobeny dia saika eo amin'ny 20 na 22 degré celsius eo. Etsakilan'izay ihany koa ny mety tetry ny andro any amin'iny morotsiraka atsimo andrefana sy androiny amin'izao fiandohan'ny herinandro zao, zany hoe ho amin'ny rapitso sy amin'ny larobia any dia saika andrahoana aloha ny andro amin'ny ankapobeny zay mety hanana herijika kely ihany isina orana tandrifindrahoana mahalana. Andao jerentsika ary mety tetry ny andro ho amin'ny rapitso maraina azo orana malefaka somary miatoato aloha ny amin'ny manodidina ny Analanjorofo iny. Ny fatra sisa rehetra kosa dia saika ho maina tanteraka mihitsy ny andro raha isan'ny zavona vao maraina eto amin'ny fatriny avoatany sy any amin'iny tapany atsimony Madagasikara iny. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia toy hatrany aloha ny orana malefaka miatoato any amin'ny manodidina ny Analanjorofo iny izay mihitatra any amin'ny manodidina ny Sava sy Antsiranana voalohany sy faharoa any izay orana malefaka izay. Ny fatra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha toka hisy ny herijika ho iateo isina orana tandrifindrahoana amin'ny ankapobeny aty amin'ny morotsiraka atsimo andrefana sy manodidina ny morotsiraka androiny. Raha ny maripana voatombatombana ho amin'ny rapitso maraina zao dia ahitana fidinana ho iateo amin'ny ankapobeny 4 degré celsius zao any avakina karatra any raha ho amin'ny rapitso maraina. Ny eto Analamanga kosa dia eo amin'ny 7 degré eo Fianarantsoa moa manodidina amin'ny 10 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia manodidina any amin'ny 4-30 degré celsius zao ny any Mahevatanana sy Mahajanga. Ny any amin'ny Antsohimo 3-30 degré celsius. Ny eto amin'ny fatriny avoatany kosa dia saika eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo. Andao jerentsika indray ary mety tetry ny andro amin'reto firenendehibe ivelan'ny Madagasikara ireto. Ifandimby aloha sy masoandro any Nairobi, raha toa kosa ka ho maina tanteraka ny andro any Paris sy Johannesburg dia somary mangatsika ihany ary ny any Afrika Atsimo any satria manodidina eo amin'ny 2 degré celsius zao ny maripana ambany indrindra. Ho an'ireo nosy kely ivelan'ny Madagasikara kosa indray ary dia azo orana tandrifindrahoana mahalana aloha ny any manodidina ny Comore sy Maurice, raha toa kosa ka ho maina tanteraka ny andro any Mayotte, Seychelles ary La Réunion. Dia zay indray raha tompoko raha sy tompoko vavy no afaka natolotra aloha fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoananao ary ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.